ny fitsaran'andriamanitra. Izany no dinika ifanaovantsika manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Ampitomboana amintsika mandrakariva ary namana isan'ny fahasoavana, ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra izay tiantsika, ary izany firariantso izany no anolorako ny arabanao indray amin'ity Alakamisy faraiky amby 30 volana Jolay ity, fiadanan'ny tompo aneo anao sy ny ankonanao. Dia hiaraka hivavaka isika mialohan'ny dinidinika hifanaovana. Ray malala any an-danitro, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ianao ilay tompo tianay, ilay mamonjy anay, ilay maneho mandrakariva ny fitantanana sy ny fahatsarana rehetra amin'ny fiainanay. Misotranao izay fa tafahoana soamatsara indray amin'ny alalan'izao fandaharana izao. Matsapa nefa izay fa tsy mindrika koa mangataka mba hamelanao ny elokay hanadiovanao ny tsirairay avy. Dia ny fanena masina no ampitoeranao kosa ty amponay, ampianatra anay, taridalananay, ka izay sitraponao tompo anao ko tanteraka, naran'i Jesosy. Amen. Ny fitsaran'Andriamanitra izay niseho tao Egypta no jerevantsika, diniantsika androany. Milohan izany anefa dia ndeo vesika tsy moramora mba ambavatsika ilay andinina tao tadina. Exodosy toko fa 12 ka manomboka amin'ny andinina fa 9 sy fa 7 zay manao hoe arano tany anareo ny zanakareo, manao hoe inona moa zao antony fanompoana ataonareo izao, dia ho lazainareo hoe izao dia famonona Pasika an Jehovah izay nandalo ny tranon'ny zanak'Israely tany Egypta, raha nomeny Egyptianina izy, fa namonjy ny tao an-tranontsika. Dia niondrika ny olona ka nivavaka. Misotranao fa nanaraka sy miezaka samy manatanteraka izany ody tsy aonjery isika na dia mba mijerijerika eo ihany aza. Manomboka amin'ny andininy fa 7 amin'ny toko fa 12 amin'ny Exodosy, ilay dinika ifanaovantsika eto androany izay nitranga ilay loza vavolo farany. Mafy izy io, tena mafy, satria ny zavatra nitranga vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary noho ny mamanton'alina Jehovah namono ny lahimatoa rehetra tany amin'ny tany Egypta, hatramin'ny lahimatoan'ny farao izay mipetraka teo ambony seza fiandrianany, ka hatramin'ny lahimatoan'ny baba izay tao amin'ny tranomaizina, mba amin'izay voalohateraky ny biby fiompy rehetra. Ary ny fora mbola alina farao dia sy ny mpanompony rehetra ary ny Egyptianina rehetra, fa nisy vodradradradrana mafy tany Egypta, satria tsy nisy trano izay tsy nahafatesana. Mafy zany. Tena fa ela Andriamanitra no niala nenina. Efa ela Andriamanitra nanao antso fa nanakatona ny fonatra amin'ny farany farao. Indro ankehitriny Nihatra tamin'ireo lahimatoa ny loza farany tao Egypta. Fitsaran'ny lanitra izay nahatra tamin'ireo Andriamanitra rehetra tao Egypta, izany toe-javatra izany, sy tamin'ny fianakaviana izay mbola nivavaka teo amin'ireo Andriamanitra tsy izy ireo, dia nisampy izany. Araka ny hita tamin'ireo loza teo aloha dia fantatsika tsara fa tsy afaka namonjy azy ireo sampy ireo, izay mampiharihary ny maha-tsinontsinona azy, kanefa indrisy mampalahelo, fa mbola betsaka ny olona na dia hatramin'izao andro iainantsika izao aza, mbola mifikitra amin'ny fanompoan-tsampy ihany. Tena miharihary ny maha-tsinontsinona ireny sampy ireny teo anatrehan'ity loza ity. Isan-tokantrano dia maty ny zanaka lahimatoa, izay rehareha sy tabihan'ny ray aman-dreny, hatsatra, taitra, torakovotra ny lohalik'i farao sy ireo mpitandapana andre izany zava-doza izany, raha vao ny fo teo am-pandriany. Ny zavatra nisy mantsy hoe naneho ny fahefana faratapo sy Andriamanitra Egypta ny farao, ary ny zanany lahimatoa dia no heverina ho zanak'Andriamanitra. Atsika amin'izany fa tena fanaovana tsinontsinona an'Andriamanitra, ary ireo Andriamanitra izay manokana ny amin'ny zanaka, tahaka ny andriamanitra bavy Izisa,
tahaka ny andriamani bavy eketa zay manampy vehivavy apiterahana, ny andriamani-bavy minina zay andriamanitra fahavanona nanaka, de tsisy nahita tsy afaka nanao ninina manolona izany fahafatesana izany. Ry mpiara-midinika namana, tsy manan-kery ireo rehetrarehetra ivelona fa andriamanitra ireo mihoatra raha oharina amin'ilay andriamanitra velona. Ary hoy Mosesy ao amin'ny Exodosy 5:10 ka 9:1 manao hoe Jehovah, iza mo no tahaka anao. Ry namana isany, tsy misy tahaka an'Andriamanitra. Iza mo no tahaka anao amin'izay Andriamanitra? Iza mo no tahaka anao zay ankalazaina amin'ny fahamasinana de raina amin'ny fahatahorana mpanao fakakana ilay Andriamanitra. Tsy misy tahaka an'Andriamanitra. Tena niloha-bava Mosesy. Fa tsy misy tahaka an'Andriamanitra, ary rafozany azy dia nalaza zao teny zao koa amin'ny Exodosy 19:1 manao hoe ary ankehitriny dia fantatro fa lehibe Jehovah mihoatra noho ny Andriamanitra rehetra. Dia tamin'izay zavatra nentin'ny Egyptianina nirehareha tamin'ireny. Fantatsika tsara ve ny didina avoakan'ny Farao tao amin'ny Exodosy 1. Fa ny didin'ny Farao dia hoe vonoina ny zazalahy voateraka rehetra teo amin'ny Israely tany Egypta, mba handemena, mba hampilefitra, mba hampatahotra, hampietry ireto vahoakan'Andriamanitra reto. Kanefa ny zavatra nitranga ankehitriny dia miatra amin'ny zanaka lahimatoan'i Egypta ny famaizan'Andriamanitra. Tanteraka ny tenin'ny apôstôly Paoly manao hoe izay efa afon'ny olona no hotsin'izay. Ry mpiara-midinika namana, mafy zany fitsaran'Andriamanitra zany. Kanefa tsy maintsy nanao an'izany Andriamanitra fa fitiavan'Andriamanitra mba hanehoana fa tsinotsinona ny Andriamanitra zay nivavahan'izy ireo, ny sampy izany. Ry namana isany, misy vokany ny fanapahan-kevitra sy ny fitondrantenantsika. Ary ny tena mampalahelo azy, tsy isika rery no mizaka ny vokany, tsy Farao rery no mizaka ny hamafisany fony, tsy izy rery fa voakasiky miara-mijaly amin'io. Eny, mety ny tsy manan-tsiny aza dia tratran'izay loza zay, ary zay ny tena toetra lazaina hoe toetra ny fahotana. Tsy ianao rery no hialan'ilay izy, fa miara-potika aminao koa ny manodidina anao. Inona ary no mba azontsika raisina amin'izany andin-tsoratra masina zany? Inona no mba tian'Andriamanitra hampitaina anao anatin'izany toe zavatra zany? Manimba ny fahotana. Ary ny faharoa, tsinotsinona ny Andriamanitra sampy raha mihoatra ilay Andriamanitra mpahary ny lanitra sy ny tany. Koa asaiko hatrany hatrany ianao, andeha re hifikitra aminy, satria izy rery ihany no manana ny fahefana rehetra, ary izy rery ihany no afaka manateo anao, afaka amin'ny fahamarinana rehetra. Mombanao Andriamanitra amin'ity andro ity hiaraka hivavaka sika. Andriamanitra rainay eny an-danitra, misotranao indray zay no ny fiara-midinika ny arahana teto androany, ka nampafantaranao anay ny fitsarana zay nahatra tamin'ireo lahimatoa tany Egypta zay nirehariana ho toy ny Andriamanitra kely. Ary nahitana ihany koa fa tsinotsinona ireo iverina fa ho Andriamanitra eto amin'ity tany ity dia ireo sampy isan-karazany. Ary nampafantaranao anay fa ny vokatry ny fahotanay dia misy fiantraikany amin'ny hafa ihany keo. Mangataka izay Andriamanitra, ampio zay mba ianao no hitokinay, ianao no hiantehiranay, ary ianao amindra fo sy amela sy fahatanteranay. Dia mitahiry eto mpiara-midinika amiko reto ny fahasoavana amin'ny mizarany ao amin'ny tsirairay avy, naran'i Jesosy. Amen.